avec. C'est notre moment. Dites oui aux actualités dans votre journal TV. Raha ny ariva teo ny gouvernement tatarihan'ny Prime Ministre Hery Rajaonarivelo araka ny fanambarana navoaka ny fiadidina ny fanavozana ny Repoblika. Nofoanany fitsarana ny vato azo ny Arilala Ramanantsoa teto amin'ny commune Antananarivo Renivohitra araka ny didim-pitsarana nivoaka androany ka averina ny fividianana. Tafiditra anatin'ireo ministera dimy azona fitarainana matetika no nitrangana kolokolo ny ministera misahana ny rahatany ho ny tale Jeneraly Mbianco antony nanosika amin'ny ministera ny fanajariana ny tany androso tamin'ny fametrahana ny politika iadina amin'ny kolokolo. Sokatra miisa 700 no kasaina ondrana ny tsokosoko any ivelandray no sary nataon'izy be amin'ny farany herinandro teo. Any Iran, ny zanakala faharoany Ayatollah Ali Khamenei no voatendro guide suprême vaovao ao an-toerany herinandro taoriany nahafaty andrainy nandritra ny daroka bomba ny 7 febroary ny antsiprian'ireo. Fotoana ny fampilalamba-vaotsika indray eto amin'ny fitalavitra kolo fatena ny araba tombo kilasy tombo vava manasana ihany koa anaraka ny antsiprian'izay avetrany ny vaovao makasika ny raharam-pirenena ny azakazaky ny raharam-pirenena no isan'ny tarantsika izay rava ny ariva teo ny gouvernement tatarihany Prime Ministre Hery Rajaonarivelo araka ny fanambarana izay navoaka ny fiadidina ny fanavaozana ny Repoblika ny ariva teo. Maro ny asa vita fa be ihany koa ireo tsy tanteraka oharina tamin'ny fitakiana teny an-kanja efa bolana mahery laza izay na izany aza mbola hita fa maro ny mpanao politika manao ny fomba fanao mahazatra amin'izao fotoana izao. Honina saina. Ny farana androany 7 martsa 2024 ny asan'ny Prime Ministre Hery Rajaonarivelo sy ireo gouvernement tatariny araka ny fanambarana no raisiny fiadidina ny fanavaozana ny Repoblika nampahafantariny ny mpitondra teniny. Izay zany araka ny fomba fiteny miandry izay ho toy ny rehetra ny amin'ny hoe ho afaka 4 andro, 4 herinandro sa 4 volana fa eo am-piandrasan'izay ny sekretera jeneraly ny ministera tsirairay no misana ny fampandehanan-draharaha andavanandro. 2 volana moa no nomen'ny filohan'ny fanavaozana ny kolonely Mikael Randrianirina ity gouvernementa ity fa efa ty amin'ny fahefa-bolana mahery sika izao amin'ny fomba fijery iray efa nampozona izao tranga izao. Metraka koa Andriamatoa filohan'ny fanavaozana fa ao anatin'ny 2 volana izy no manao tombana ny ezaka ataon'ny gouvernementa dia anjaran'ny filohan'ny fanavaozana zany no mijery hoe iza no maharaka ny azakazaky ny capitaine d'équipe any ambony terrain dia arakarak'izay izay tsy maharaka izy ihany mahita ary ananany fahefana feno ny fanoloana raha ohatra ka misy tsy mahomby ao anatin'ny mpikambana ao anatin'ny gouvernementa. Nanahoana ary ilay tomba natao? Nanahoana ny tatitry ny asa vita ny departementa ministerialisa tokony sy ny teo anivo ny fiadidina ny primature nandritra izay efa bolana mahery izay. Samy manana ny fomba fijeriny ny tsirairay. Ao ny manao bravo ho an'ny gouvernementa iray manontolo. Ao ny milaza fa tsy nisy ny raisina. Ao ny maneho fa misy ireo tena manao ary tena nisongadana ny asa vita na vao efa bolana monja aza. Fa misy koa nefa ireo milaza fa efa bolana be izao na ny ministra aza tsy mbola fantatra sy tsy hay mandrakandroany toy izay ihany koa ny asany. Andro ny fahalalahana sy ny demokrasia izao ka samy manana ny heviny ny tsirairay. Ny hita raha ireo departementa ministerialisa tokony misy ireo nisafidiny tsy hanova mihitsy ireo mpiara-miasa aminy teo anivon'ny ministera ireo ministra. Izany hoe ny stafiny teo aloha ihany no mbola miara-miasa amin'ilay ministra nandritra izay efa bolana izay. Taoko ireo ny azakazaka nametraka ny ekipany ary nanalany teo aloha fa lazaina fa firongony sy ny sisa. Raha ny sehatry ny toe-karena izay andry ny fampandrosoana manana ny ambara ny mpamakafaka raha nanao jeritodika izay efa bolana izay. Raha hoe ny zava-misy ara-toe-karena aloha zany tao anatin'izay efa bolana izay aloha dia tena nisongadina ny amin'ny ankapobeny zany tena nisongadina hoe fa miha-malalaka le tontolon'ny fandrarahana sy ny fiariana eto Madagasikara. Raha oharina amin'ny hoe zava-misy teo aloha amin'ny resaka monopole, fifehezana olon-tokana, nisy ampiariana maro samihafa dia
azo lazaina zany fa efa manomboka velom-panantenana ny mpanjara eto Madagasikara. Hitantsika ihany koa ireo mpamatsy vola avy any ivelany efa manomboka s'intéresser à Madagasikara, manomboka mitodika aty à Madagasikara ny mason'izao tontolo izao amin'izay tontolo ny fampiasana ny ara-bola zay. Eo ihany koa moa raha miresakantsika hoe ny tontolo ny resaka harena kibon'ny tany zao eo tao anatina fotoana lava be amam-polo taonany ny fizarana zay permis minier zay efa niverina izy amin'izao fotoana izao efa zava-dehibe zany ao anatin'ny tontolo ny fiariana. Fa raha iverenana ny politika, ny arahan'ny mpampiasa tambazora-tserasera hita fa niparitaka ilay fanomezana fehim-potoana 27 ora andravana ny governemanta nolazain'ireo génie grec ary nisy tamin'ireo génie zayda ihany koa nanohy sy nanamafy zany. Dia samy naneho ny heviny indray ny tsiraray na tamin'ny Hainao Manjery io, tamin'ny tambazora-tserasera sy teny anivon'ny fiarahamonina taorian'io fanambarana io. Nisy ireo nanambara fa tena efa manaraka akaiky ny raharaham-pirenena ny tanora ary sarotiny amin'ilay tolona natao ka rariny izao fitakinana izao. Tao no maneho fa hoe lany fotoana amin'ny fandravana eto isika, ny fotoana mandeha fa aleo aloha ireo hiasa dia ho hiteo fa tsy mora ny manetsana ny lavaka 12 taona nataony Andry Rajoelina. Tao no nampiakapeo fa ianareo no izy ary avaiza no afaka hitaka izany amin'ny anaran'ny vahoaka malagasy ary ny hoakony izany tsy ho aminareo génération ireo ihany fa amin'ny vahoaka malagasy 30 tapitrisa. Ny azo ambara aloha nisy sabotsy teo no nataon'izy ireo izay fanambarana izay. Izany hoe voaja ny fehim-potoana raha izao nandraisana ny fanapahana izao. Mazava ny faneho-kevitry ny solombavim-bahoaka ny manandrina momba io fanambarana nataony génie grec CNZ io. Fa ny mpijery moa matetika ohatran'ny baolina io dia matetika mahay no ny ambony terrain ny mpijery ety ivelany. Ho antsika CNZ greka sy ny sisa moa no anisan'ny nangataka an'izay dia hoy zay hoe milaza fa tsy mila mpanao politika ny reny tanora CNZ sy ny sisa zay maneho hevitra reny tamin'ny fotoana nitolomana. Nefa ankehitriny dia rahantsika mahita fa ny mpanao politika no maniraka mampiteny, ny mpanao politika no anisany ao ambadika. Zany zavatra rehetrarehetra zany mazava ho azy fa tsy afaka miala amin'ny raharaham-pirenena ny mpanao politika ninona ho resahana eto. Ho an'ny mpanara-baovao, hita zao fa misy mpanao politika manohy ny laran-dririnina eto amin'ity firenena ity. Misy mpanao politika tsy maty voalavo kibo araka ny fomba fiteny ka manao izay hinanany sy mampetipety azy hatrany. Mampiasa olona etsy, maniraka olona eroa, mampiady vola atsy, manao tsindry aroa iarovany ny tombotsony. Mpanao politika izay efa tanana zatra ny tsotra ka na misy fiovana na misy fanovana dia tsy afaka andefitra sy hiova fa ny azy ihany ny azy hatrany. Mazava mantsy fa tsy ny génie grec rehetra manerana ny nosy no nanao ny fanambarana ny sabotsy teo. Tsy ny zainjaida rehetra ihany koa fa iaraha mahita fa na ireo tanora niarany tolona sy niaritra ny herisetra lacrymogène teny akanja aza samy manana ny fomba fijeriny ny governemanta. Eo ireo nanao fanambarana ny sabotsy teo sy izay mpiara-dia aminy ary ny ao an-damosiny. Fa misy amin'ireo tanora ihany koa no mahita fa tokony ho ny ampahany governemanta no andraisana fanapahan-kevitra araka ny tombana sy ny asa vitany. Ho an'ny mpanara-baovao, azo ambara fa tsy tonga lafatra, tsy fanamperana raha ireny governemanta ireny. Ilaina ny fanitsiana sy ny fanamboarana na olona io na fomba fiasa ahafahana manatsara ny ampitso isin'ilay tena fanovana sy fanavaozana. Araka ny asa vita azo tsapahitanana mamaly ny filan'ny vahoaka amin'ny androaniny, anatsara ny ampitsony. Ireo minisitra rehetra ireo ve tena aotra avokoa ny naotiny na tsy nahazo moyenne ve raha fanadina no alaina sary. Toy izay ihany koa ny an'ny prime ministre ka nahatonga izao fandravana manontolo izao. Fanontaniana mipetraka izay tokoa ve no zava-misy. Andry Rajoelina sy ny firongony naverimberina teny akanja fa mahatonga ny firenena anatin'ny lavaka sy fantrana. Sao tsy izy ireo ihany fa misy koa ny saka manafo koa. Sao tsy ilay Andry Rajoelina sy ny firongony ihany no tsy tia ilay fanavaozana sy fanovana. Sao tsy ireo ihany no tsy tia raha tena apetraka ny fahitsiana sy ny fahamarinana ary ny lalàna eto amin'ny tany sy ny firenena. Ny tombontsoako sy ny namako ary ny fianakaviako, izay vao ny vahoaka malagasy. Sao tsy izy ireo ihany no nanao sy mpanao ary mikasa hanao izany eto amin'ity tanindrazana iombonana ity. Ambava homana ampo mieritra araka ny fomba fiteny, ny alina mitondra fisainana. Izay ny fandravana ny governemanta fa ny foanany fitsarana ihany koa ny vato azo ny arilala raha manantsoty eto amin'ny komuna Antananarivo renivohitra. Araka ny didim-pitsarana ny voaka tamin'ity androan'ity avena noho izany ny fividianana izay ho ben'ny tanàna eto Antananarivo renivohitra. Rina fitiavana.
Nivoaka ny tolakandro teo ny didim-pitsarana mikasika ny fifidianana ben'ny tanàna eto Antananarivo ka nofoanana ny vato azo ny Arilala Ramanantsoa tamin'ny fifidianana ben'ny tanàna farany teo. Didina ny amerenana ny fifidianana eto Antananarivo renivohitra. Ireo no fanapa-kevitra niraisy ny filakevim-panjakana makasika ny fitoriana izay napetraky ny kandida Tojo Ravalomanana. Faravakina zany dikan'izany hoe aotra le vato satria foanana dia naomby zany ny paikady nentinay zany zay fa nisy alabato anisan'ny reto fomba rehetra nentina nanodikidinana safidy reto dia izay nampatonga an'ireny foanana ny vato rehetra azony ramatoa Lalaramanantsoa zany dia ferma zany ny fifidianana. Mariana zany fa izay nangataka disqualification zany hoe satria reny fitenenana samihafa nataony ampahabemaso hoe disqualification kanefany efa iny aloha navoaka ny fitsarana dia eketsika rehetra dikan'izay zany raha miteny hoe didinany amerenana ny fifidianana makany amin'ny mpitondra fanjakana zany zay didy anankiray faran'izay hoe didiny ny amerenana ny fifidianana dia madidi-pitsarana azy koa dia tokony hanajan'izay daholo zany ny rehetra satria manana lana ny rehetra. Manaiky ny didiny voaka ny antoko-tima izay mitaky ny hanajana ny fotoana natanterana ny fifidianana. Tsy ivina, nahitana tsy fanarahan-dalàna maro ny fifidianana ben'ny tanàna farany teo. Isan'izany ny fanomezana ordonansa marobe tsy manara-dalàna, ny fampiasana fahefam-panjakana sy fananam-panjakana, ary ny osoka sy alabato nandritra ny fandratsam-bato, antony fitoriana raha ny fitarainana voaray nandritra izany. Tsy ben'ny tanàna n'Antananarivo renivohitra intsony araka izany Ramatoa Arilala Ramanantsoa fa miandry ny famerenana ny fifidianana. Afainganina ny famoahana vola irosoana ihany koa ny fanarenana ny Université ao Barika 5. Ho ny solitena maritra ny banky iraisam-pirenena eto Madagasikara. Atomboka tsy ho ela ihany koa ny asa ka hojerena amin'izay kely eo ampilatanana ny filan'ireo mpianatra ahafahana manohy ny fianarana any amin'ny toerana Gaëtan Andriatsilavo. Irosoana ny fanarenana ny Université ny Barika 5 izay nahitana fahampotehana hatrany amin'ny 700 vokatra ilay rivo-doza Gezany ka isan'ny andray anjara mavitrika amin'izany ny banky iraisam-pirenena. Nisy arak'izany ny fiaonana tamin'ireo mpianatra, ny ministry ny toe-karena sy ny fitantanam-bola, ireo mpikambana eo anivon'ny gouvernemanta vitsivitsy sy ny solitena maharitra ny banky iraisam-pirenena. Nanambara ity farany fa mametraka ho lara-pahamehana ny fanarenana ny Université ary vonina anamora ny dingana famoahana ny vola. Mila mifanometanana ho izy ary miaraka miasa ihany koa. Ce que je voulais suggérer, Monsieur le Président, c'est aussi qu'il y ait une sorte de comité qui va regrouper l'administration de l'université. Ny soson-kevitra arosoko Andriamatofiloha dia tokony izy komity ahitana mpitantana ny université, mpampianatra sy mpianatry ny université vitsivitsy. Amin'izay fotoana dia hita hoe inona no nomanina, inona no tanterahina, ohatrinona ny volan'ny voaka ary inona ireo fahasarotana lalovana. Indraindray dia jerena izay ataon'ny orinasa nahazo ny tsena na tsy manao tsara ny asany. Vokatr'izay mahafantatra ny zava-misy ara-potoana avokoa ny rehetra. Inoko fa ahafahana mandroso izany ary koa manome toky antsika fa ny vola rehetra izay araky ny efa voalaza fa afainganina ny famoahana azy ka handeha araky ny tokony ho izy ny rehetra izay iarahana miasa. Monsieur le ministre des Finances, il nous faut nous assurer que tout se passe normalement et que tout le monde est ensemble. Anomboka tsy ho ela araka izany ny asa ary tsy maintsy hovitaina aingana ny fanarenana ny Université ao Barika 5. Hojerena manokana izay tena lara-pahamehana ilain'ny mpianatra ahafahana manohy ny fianarana miainga amin'izay efa eo ampelantanana raha ny fanazavana hatrany. À travers quelques ressources que nous avons, nous amin'ny alalan'izay kely eo ampelantanana dia metraka toerana ahafahana misarja finday sy ordinateur isika. Tokony ho vita ao anatin'ny 5 andro izany. Apetraka koa ny borne wifi maimaimpona mandritry ny enim-bolana ho an'ny rehetra. Et aussi des bornes wifi gratuits pendant 6 mois pour tout le monde. Fa tsy tokony higrevy ianareo ao aorian'ny enim-bolana. Non, je suis sérieux. Tena matotra izany. Ao aorian'ny enim-bolana tsy maintsy mividy fa afaka 5 andro dia tafapetraka izany. Efa nanokana vola ahafahana manatanteraka izany izahay. Nanamafy ny ministry ny toe-karena sy ny fitantanam-bola teto fa hoentitra ny fanaraha-maso ny fandaniana rehetra amin'ny fanamboarana satria volam-panjakana ho izy no lanina. Nandritra ny fitsidihana nataon'ny ministry ny toe-karena sy ny fitantanam-bola tany Tomasina, nisy ihany koa ny fitsirihana ifotony ireo fotodrafitrasa ny ministera
izay ravana simba nandritra ny fandalovan'ny rivo-dozo zagezany nankahery ireo mpiasa ary nampanantena ny minisitra fa amboarina avokoa ireo birao simba tsy ahivina trany manodidina ny 5:03 alina sy ray hetsy ny tokantrano traboina ao Toamasina vokatry ny fandalovan'ilay rivo-dozo zagezany ka isan'izany izay potika hatrany amin'ny 700 ny université ao Barikadimy ary maro ihany koa ireo birao mpanjakana potika sy rava mila fanarenana maika. Ijanona ny Toamasina izay hatrany sikiroso amin'ny adingana faharoa dia ny relèvement indray sika amin'izao fotoana izao mialoha ny idirana amin'ny reconstruction ho ny prime ministre lehibe ny gouvernement teo aloha nandritra ny fididiana nataony tao amin'ny audit na ny organe de développement de diocèse de Toamasina. Mbola goavana ny asa miandry ka ny tanana trany ireo malala tanana rehetra ifanohana anatin'izay ka eto Andriatsilava. Nitsidika ny centre le bon samaritain ao Toamasina ny prime ministre lehibe ny gouvernement ary niaona tamin'ny archevêque-ny Toamasina sy ireo tompon'andraikitra voalohany ao amin'ny audit na ny organe de développement du diocèse de Toamasina. Nijery akaiky ny asa sosialy sy ny maha olona tanterahan'izy ireo ny prime ministre indrindra amin'ny sehatry ny fahasalamana, ny fanabeazana, ny fiarovana ny zon'ny ankizy ary ny ady amin'ny kolikoly izay tondra anjara biriky lehibe amin'ny fampandrosoana sy ny fanarenana maika izay nahazona toromarika mazava nandritra ny fandalovan'ny filohan'ny fanavaozana ny repoblika tany an-toerana. Dia variana satria miasa mangina tokoa ngamba le diocèse satria maromaro ny sehatra asa ataon'ny audit zany. Voalohany aloha le manaja le zon'olombelona rehetra ny anomboana dia manarak'izay dia mandinika ny fiainan'ny tsirairay tsy hoe ny zava-dehibe dia tsy hoe mifidy izy amin'ny resaka finoana tsy mifidy izy amin'ny fiavinana firazanana fa zay tonga dia raisiny tanandroa amin'ny fo feny fitiavana dia sorana azy zany satria ohatra lehibe zany hoentina koa ary hozaraina amin'ireo mpiara-miasa sy mpiara-mombonantoka rehetra izay lalatsaina hidran'ny diocèse ary fahinena be mampianara ny monseigneur cardinal antsika zanak'ondry. Tao anatin'ny fifanakalozana no niarahany roa tony Nijery ireo dingana rehetra iaraha-miasa akaiky amin'ireo ministera voakasika amin'ny sehatra rehetra amokarana ity ivitoerana ity mba hametrana ny paikady atomamban'izany ao anatin'ny fotoana fohy. Zava-dehibe ny fanoanana sy ny fanomezan-tanana rehefa misy fahavoazan'ny pray-tanindrazana tahaka izao. Dia misaotra ny prime ministre, misaotra an'ireo olon-maventy izay nandalo vao tonga tsy alafety ny archevêque-ny Paris na mangana fetra dia mahazo hery zany izay. Misaotra prime ministre, misaotra ihany koa anareo rehetra magnampy ary izay vita diocèse rehetra eto Madagasikara ny olona tsara sitrapo manao tsy paipaika amin'ny fanampiana ary miezaka izay izara zany ampahamarina ampitiavana amin'izay tany tokony vita. Vita zay ny 12 andro na malina ny fahamaizana na ny réponse d'urgence hoy ny prime ministre ka hiditra amin'ny fampitrakana na ny relèvement kosa isika izao mialohan'ny herisona amin'ny fanarenana na ny reconstruction. Le relèvement zany dia mamerina milohany ny fiainam-poniny izay natonga alainanao ezaka lehibe mba hiverenan'ny jiro. Ny rano zany iny efa vita 100 ny eto Toamasina mbola misy olana kely fotsiny pression fa io naizanaiza satria ny tuyauterie na Madagasikara dia efa 50 taona 70 taona noho zany efa arafesina dia misy vaky zany amin'ny firenena trano any dia itene normal dia sarotra be fa dia zay moa zany ny zava-misy eto dia hoarenina koa zany fa mila fotoana lavalava. Ankoatry ny rano sy ny jiro hojerena ihany koa ny fahafahana manala aingana ireo fako. Ny ao Toamasina ny hazo sy ny ratsakazo tapaka manerana ny Toamasina izay tombanana hatrany amin'ny 3 alina sy 3 hetsy milimetatra toratelo ny abetsany. Trangy izay mbola iantsona sy hanetanana hatrany ireo orinasa malala tanana rehetra ifanampy amin'izany.
Faneo-kevitra amin'ny Prime Ministre lehibe ny gouvernemanta teo aloha zay mikasika ny fanarenana ny Toamasina fa faneo-kevitry ny filohan'ny fanavaozana ny Repoblika amin'ny Madagasikara. Fanaraha-maso ny fitantanana ireo fanampiana ho an'ny vahoaka ny isany antony nandalovako eto Toamasina ho ny filoham-panjakana nandritra ny vidinany fotony nataony tany Toamasina farany teo. Ny ao Toamasina izay nametrahana ny général de division Ramasy Razafindratovo Ertina ho mpandrindra ny vondrona mpanatanteraka ny fanarenana any toerana Brudoraseta Kolo Toamasina. Vahaolana aingana amin'ny fanarenana ny tanàna sy ireo fotodrafitrasan'ny fanjakana rava, indrindra ny fanamafisana ny fahazona aingana, ireo fanampiana avy amin'ny bankira isam-pirenena. Ireo amin'ny ankapobeny no antony ny dinan'ny filohan'ny fanavaozana tany Toamasina, ny faran'ny herinandro teo. Ankoatra ny fangatana tatitra mazava, afanganana ny fanarenana ao Toamasina. Agnatin'ny volana mahazo financement tsika raha tsisy ny sampona tsy maintsy afaka ny olana amin'ny lafin'ny jiro, izany hoe mahazo jiro zato isan-jato ny tamatava. Afaka ray volana ihany koa dia tsy maintsy mahazo famatsim-boana tsika ka ho vita, afaka ray volana vita ny fagnadiovana ny tanàna. Salle de classe ny toeram-pitsaboana dia ho vita avokoa afaka fotoagna fohy dia fohy. Izany hoe le etaetantsika jiaby regny zany izay ny tenentsika rehetra ary ny tegnako dia anisan'ny mitondra zay dia ho voavady daholo. Na izany, tokony ho direna akaiky ny fanohanana ireo mpiasan'ny fahasalamana sy ireo misehatra amin'ny tontolon'ny fampianarana rehetra, hoy ny solombavam-bahoaka. Zava-dehibe ho an'ny vahoaka ny Toamasina ny fitadiavana vahaolana amin'ny fanarenana ny tanàna izay nitondra takaitra napetraky ny rivo-dozo zay Gezany. Nikasitrahana manokana ihany koa ny vehivavy amin'ny fandraisany andraikitra. Ka eto zany dia miarahaba ny vehivavy malagasy jiaby fa indrindra vehivavy ny Toamasina eto ary ankasitrahina amin'ny fandraisana andraikitra nareo tsy araikiaraiky satria na dia teo aza ny voina zay nahazo atsika mianakavy nisy antokan-trano nisy ambatan'ologno fa no amarintsika vehivavy ihany ny fandraisantsika andraikitra amin'ny tanàgnantsika. Tevina trany napetraka ho mpandrindra ny vondrona mpanatanteraka ny fanarenana ny Toamasina ny général de division Ramasy Razafindratovo Ertina. Andrasana teto ny fandrindrana sy ny fanatanterahana izany asa izany. Iverenantsika vetivety ny tontolo ny fampianarana ambony fa eny Ankatso nahitana andiana mpianatra nanao fihetsiketsehana teny Ankatso androany taorian'ny vaovao nivoaka fa isy fanadiovana fa hobe eny amin'ny trano fonena andro mpianatra. Nandiso ny vaovao miparitaka milaza izay fanadiovana fa hobe izay avy hatrany ny teo anivon'ny université sy ny teo anivon'ny Croix ka niantso ny mpianatra ho tony anatin'izay. Tojondrina Tahiry. Diso ny tsao miparitaka milaza fa misy fikasana anao assainissement général ao anatin'ny protocole d'accord momba ny fitantanana ny campus universitaire eny amin'ny université Antananarivo. Tsy misy ny fanadiovana fahobe tanterahana izany eny amin'ny trano fonenan'ny mpianatra hoy ny Croix sy ny université Antananarivo androany. Fanambarana taorian'ny fitokonan'ny andiana mpianatra vitsivitsy taorian'ny fielezan'ny tsao. Na izany miantso ny mpianatra rehetra ho tony ny Croix. Général satria misy mivoy ihany hoe ho alana daholo ny olona rehetra mipetraka eny amin'ny toeram-ponenan'ny mpianatra. Diso maron-drano zany resaka izany fa ezahana ely ao anatin'ilay izy. Eto dia miantso antsika mpianatra rehetra ho tony ao anatin'ny zao fotoana zao satria ao anatin'ny fandaminana isika io. Tombontsoa betsaka ho amin'ny mpianatra no anisan'ny vaindondra rano fanjakana sy ministera sy ny université amin'izao. Ka aoka isika mba samy fifametanana afaka matoky sika mpianatra rehetra sika fa ao anatin'ny fandaminana tsika io tombontsoa ary zoa ary filaminana ho atsika ny fiaraha-miasa eo anivon'ny université Antananarivo. Nisy ny fifanarahan'ny-piaraha-miasa teo amin'ny université sy ny centre régional des œuvres universitaires d'Antananarivo na ny Croix mba hisin'ny fampizaram-baovao. Raha ny voalaza ao anatin'ny protocole d'accord izay natao andrindra ny fitantanana sy anatsara ny tontolo eny amin'ny campus na ny trano fonena ny ireo mpianatra. Mikendry ny fandaminana ary ny fiantohana ny filaminana sy ny fandriam-pahalemana eny anivon'ny campus. Araka ny voalazany ny antota taratasy dia anjaran'ny fitantanana irery ny fahefana amin'ny fanapahan-kevitra, ny fandaminana ary ny fitandrona ny fitsipifehezana eny amin'ny campus.
no amafisina ihany koa fa tsy misy ny cogestion na ny fizarana fahefana ivelan'ireo fepetra efa voalaza ny lalàna manan-kery entsakilany eken'ny fitantanana ny fandraisana anjaran'ny mpianatra amin'ny fanatsarana ny fiainana eny amin'ny ivon'ny université saingy voafaritra fa fandraisana anjara amin'ny endrika fifampidiniana ihany izany amin'ny alalan'ny fikambanan'ny mpianatra ara-dalàna voaresaka ao anatin'ny fifanarahana ihany koa ny fepetra momba ny fitsipifehezana izay mety hiatra amin'ireo mpianatra manao eritreritra manakorotana ny filaminam-bahoaka eny amin'ny campus na manimba ny fotodrafitrasan'ny université sy ny trano foninan'ny mpianatra. Université n'Antananarivo ny andraikiny dia tsotra be hoe manome ny lisitra ny mpianatra ary tsika zao anatin'ny fametrahana ny digitalisation ta Université n'Antananarivo ny diky zay fa raha ny amin'ity taona ity dia marina tanteraka ny hoe izay nanao inscription ihany no anatin'ny lisitra ny mpianatra. Ny inscription ty amin'ny Université n'Antananarivo dia misy dingana roa. Eo alohany ny apahany izay tsy maintsy atao eny amin'ny agent comptable dia eo ny atao eny nivon'ny établissement. Rehefa mivita an'izay dingana roa ray zany ny mpianatra izay natao hoe mpianatra Université n'Antananarivo. Izay organisme na institution mila zay lisitra zay dia manome foana ny Université n'Antananarivo ary izay anisan'ny dingana lehibe anatin'ny fiara-miasa amin'ny CROA ny famezana an'izay lisitra marina lisitra mpianatra zay. Mbola ao anatin'ny inscription ny ankizy amin'izao fotoana zao heverina ho vita izy io farafatarany ny faha 9 ny volana Mars. Raha ny zava-nisy teny amin'ny trano fonenan'ny mpianatra androany nisy ny fidinana an-dalambe sy ny filanjana sora-bavety ary ny fandorana kodiarana. Nisy ihany koa ny fanakatonana ny Brown Croix sy ny fitakiana ny fialan'ny tompona andraikitra sasany izay nanaiky sy nanao siny izany fanapahan-kevitra izany. Maro amin'ireo mpianatra tsy mipetraka eny amin'ny campus fa manofa trano anefa no nilaza fa tokony hisy ny fanadiovana. Tafiditra anatin'ireo ministera 10 azona fitarainana matetika noho ny trangana kolokolo ny ministera amisaana ny rahatany noho ny tale general ny Bianco antony nanosika ny ministera ny fanajariana ny tany sy ny rahatany androso amin'ny fametrahana ny politika iadina amin'ny kolikoly. Boky mirakitra izay vita sonisina tolotra tamin'ity androan'ity fotoana izay nilazainy minisitra tompon'andraikitra ihany koa fa isany ady ataon'izy ireo ny fanenjeny ireo mpanao osika amin'ny fananatany sy ny rahatany amin'izao fotoana izao. Kabainy loha. Na efa voarara hatramin'ny taona 2024 ny fanotofan-tany eto Antananarivo sy ny manodidina, tsikaritra fa mbola maro ireo tranga hita ary tsy mifidy fotoana izy ireo na andro na alina. Efa nisy ny fanenjehina ataon'ny APIPA toy ny fanerena azy ireny andohonitra araka ny lalàna sy ampitsahatra ny fanotofana tsy misy atakandro hoy ny fanazavana tale generaliny tamin'ny herinandro teo. Androany nanamafy ny ministry ny fanajariana ny tany sy ny raharahan-tany ny général Lilson René de Roland fa tsy andefitra amin'ireo mbola manohy ny fanotofan-tany tsy ara-dalàna ny ministera. Misy andian'olona misandoka ho manana fahazoan-dalana momba ny fanotofana amin'izao ary misy amin'izy ireo ny efa nampidirina amponja raha ny fanazavana. Atratrarana zany taratasy hosoka ny APIPA. Misy cachet ny ministère, cachet ny APIPA, fanomezan-dalana avy amin'ny APIPA, natao enquête tary amin'ny BC. Efa nankitelo zao ny voahantsoany araka ny vaovao hazoko satria zany tany Tomasina efa nidéférena dia efa misy MDR zao reo ary tena miaiky mihitsy ka zavatra salama zay zany iadivantsika daholo ka mahazo matoky ianareo fa ho anao zay faran'izay vita atsika iadina amin'izay resaka fanatanterahana ny lalàna sy ny tsy fanaovana fa tsy ny zavatra ara-drarina. Rehefa manao zavatra ara-drarintsika dia tsy manao kolikoly. Araka ny fanazavany teo anivon'ny bureau mahaleo tena miady amin'ny kolikoly. Iray amin'ireo sampan-draharaha 10 voalohany azona fitarainana sy fitorohana noho ny fanaovana kolikoly. Ireo mpiasa eo anivon'ny ministera ny fanajariana ny tany sy ny raharahan-tany. Vonina ny ministera ankehitriny amongotra izany ka miainga avy amin'ny fanentanana ireo mpiara-miasa eo anivon'ny ministera. Vita sony androany ary natolotra avy hatrany ho an'ny Bianco ny bureau mirakitra ny ady amin'ny kolikoly anatiny ho an'ity ministera ity. Ao anatin'ny bokyny sony avin'iny misy ny fampianarana any personnel. Zay zany tena zava-dehibe. Misy fampatsehivana any personnel ary koa tsy hoe ny fanasaziana fa
fampiharana ny lalàna amiatrahana ny tena zavatra rariny aoka ny rariny no mipetraka fa tsy hoe ny tsy rariny lasa rariny noho ny kolokolo mba hatratrarantsika zany le fitondrana tsara tantana sy ny ialana amin'ny ady saritaka satria mahatonga ny ady inge noho ny fisian'io kolokolo io agnisany andraikitra tsy maintsy ataony ministera tsirairay ny fametrahana ny politika anatiny iadina amin'ny kolokolo tahaka izao hoy ny fanazavany tale generaly ny Bianco ka tokony samy anao zany avokoa ny ministera rehetra hanampy amin'ny fanatanterahana ny paikady momba izany ny birao mahaleo tena miady amin'ny kolokolo raha ny fanazavana fepetra fisorohana izy io everina fa mahomby hanatanterahana ny ady andraikitra tsy maintsy ataony ministera ny mametraka politika anatiny iadina amin'ny kolokolo koa dia ankasitrahany ianareo andriamatompo minisitra sy ny mpiara-miasa aminao fa raha tamin'ity taona ity dia ianareo ny voalohany ary ny andraikitry ny Bianco kosa na ny birao mahaleo tena iadina amin'ny kolokolo dia manome tantsoroka anareo amin'ny lafiny fanofanana amin'ny lafiny ihany koa fiarahana manatanteraka amin'ny lafiny fanjoina eny fa amin'ny fanombanana isendoedivety ao anaty doka fosika ako ny fanamariana ny valimartsa tany amin'ireo faritra samihafa eo ihany koa ny mahakasika an'ireo sokatra 20 sy 900 saika ondrana nitsokosoko tany velany sarona Tanozobe ao anatin'ny tapany faharoa ny fampalalam-bavao no anarahantsika ny antsiprian'izay aza misaraka amin'ny ary Safidiny marika Génie aho ary ianao koa miovao Génie. Génie ilay marika vaovao moderna sy mihaja ho an'ny carte jouet, briquet sy vokatra maro hafa ihany koa. Manomboka izao ary takeo eny ampivarotra mahazatra anao ny marika Génie. Génie, c'est génial. Distributeur Uditex 038 14 730 89. Salame, anaovy papier génique amin'ilay tsara ny mba azo ny vidiny azafady. Misy amin'ilay mety aminao mihitsy ato. Ilay papier génique vaovao Sedo malefaka tsara kalitao nefa 700 ariary fotsiny ny vidiny. Tsara kosa zany a. Nenyo, lany papier. Tia e! Ampiasao ny papier hygiénique vaovao Sedo, double épaisseur, manadio coco, mitroka tsara ary malefaka be nefa 700 ariary fotsiny. Sedo, lay papier hygiénique malefaka indrindra natao an'ny rehetra amin'ny vidiny 700 ariary. Hitanao any amin'ny varotra mahazatra anao. Takio amin'ny vidiny 700 ariary Sedo. Sedo, la douceur au quotidien. Zay mila fotoana bobaka coco ikifena net. Zao dia zao hely hohanina 1 giga no mety aminao. 1 giga dia zao 500 méga mandritra ny tontolo andro ary 500 méga azonao ampiasaina manomboka amin'ny 10 oraly hatramin'ny 9 ora maraina. Arivo ariary foana nefa 1 giga isamfena amin'ilay Yas. Tsindrio aingana ny dièse 322 étoile 64 dièse na midira amin'ny super app Yas et moi. Yes. Ny tapany faharoa amin'ny fampalalam-bavao amin'ity alay ity mila mandray fepetra entitra ny fitondram-panjakana iarovana ny vahoaka sy ny firenena manoloana ny fiparitahana fitaovam-piadiana sy ny vola aparitaka etseroa amin'izao fotoana izao izay misy ketrika fanakorontanana ao ambadika ho ny mpandinika raharaham-pirenena androany. Takina ihany koa ny amoahana ny vala ny fanadiadiana ahafantarana ny maro mahakasika izay indrindra momba ireny fitaovam-piadiana miparitaka ireny. Rina fitiavana.
Fitaovam-piadiana mahery vaika no voalaza fa miparitaka amina conteneur maro amin'izao fotoana raha ny famoaham-baovao nataony Patrika Raromanana mpanolotsaina teknika ny Praiminisitra Rajoanarivelo Hery-Tsalama ny sabotsy lasa teo amin'ny pejy Facebookny. Voalaza fa nametrahana takilaka maitsosoka ireo fiara nisy azy ireo. Efa nisy ireo fitaovam-piadiana mahery vaika maro tratra raha toa ka mbola mitohy ny fikarohana ireo fitaovam-piadiana miparitaka amina conteneur maro. Malona ity fiparitany fitaovam-piadiana eto amintsika ity, nanambara ny ministry ny Foloalindaty io aloha Désiré Ramakavelo fa tsy tazam-potsiny ny fitondram-panjakana fa hosay andray fipitra entitra, iarovana ny vahoaka sy ny firenena ny fikasana anakorontana. Tena hoe mbola ao le tsy maty voalavo akibo, mbola ao re zazana vela, tsy hipetra-potsiny ary tena mihitsy androzy isiny fikontanana mba hiverenana amin'ny toerana. Oka tsy ho adinontsika izany, indrindra ianareo amin'ny fitondram-panjakana. Ary izany indrindra ny tena mahatonga ny hoe tena mihetsiketsika manao izay faraherin'ny mihitsiny ny siny fanakorontanana ary tokony hanao izay faraherin'ny koa fitondram-panjakana mba hiaro ny vahoaka tsy isiny fikorontanana. Tena manana tompoko fahasahiana, fanavaozana no tadiavintsika, faniritsika, zany fanavaozana zany famongorana hatramin'ny fakany ny zavatra ratsy efa mampidi-doza. Zany tsy tokony hatahotra an'izany mihitsy. Tokony hanampy amin'ny fitorohana ny olom-pirenena raha misy ny tranga mampiayay amin'ny endrika fanakorontanana sy fanapariana fitaovam-piadiana izay mampidi-doza ny firenena. Fa raha mitsanatry ny vavaladian'ny lela misy fikorontanana amin'izao ho aizy ty Madagasikara ty. Ary amin'ny fotoana tahaka izao ny vahoaka tena tokony mandray anjara mihitsy. Zay mahita sorotra tompoko fa misy zavatra hafahafa any amin'ny toerana izay misy anareo manana fahasahiana manatona zay tompona andraikitra akaiky indrindra anareo ilasa hoe ary anany zay nahita an'izao. Anisan'ny atao hoe naharesitosika ny frantsay tany Algérie tamin'ny ady tany Algérie ka zay firaisan-kiny zay ilaina mihitsy amin'izao vanim-potoana izao raha vao misy zavatra hafahafa samy sahy mandeha makany amin'ny tompona andraikitra milaza. Jaivina, efa nisy ny fahatrarana fitaovam-piadiana basy misy 5.2 miliary ariary ny volana Novambra 2022. Teratany vahiny misy 2 no voasambotra niaraka tamin'ireo, izay voalaza fa fikononkononana fanongana mpanjakana sy fikasana ifofony an'ny filoham-panjakana no anton'izany. Efa nametra-pialana ny Tale Jeneraly ny sesisana tratrarana ireo basy sy vola ireo, izay voalaza fa mitazona andraikitra ny ivelany amin'izao fotoana. Tsy tany toy ny fanadihadiana momba io raharaha io hatramin'izao. Ary tsy fantatra ihany koa hoe nakaiza na nalefaiza ireo teratany vahiny misy 2 ireo. Efa bolana ty aoriana, misy fitaovam-piadiana mahery vaika miparitaka indray izay voalaza fa hiketrehana fanonganam-panjakana sy asa fampikorontanana amin'izao fotoana. Hatreto, tsy mbola nisy ny fanazavana ofisialy avy amin'ny tompony andraikitra voakasika. Zava-dehibe ary takina ny filazana ny mangarahatra mikasika ny raharaha tahaka izao, ho fantatry ny vahoaka ny tena marina. Andrasana araka izany ny famoahana ny vali ny fanadihadiana mba tsy ho veran-javona ny toy izany. Ako ny fanamariana ny valimaritra manamaforona ny firaisan-kina ny samy vehivavy ny fiaraha-mienta ny vehivavy antisako mahajanga nandray anjara nandritra ny fankalazana ny valimaritra tany an-toerana. Fiaraha-mikoranina sy miala etaeta no nisaoran'ny fikambanana antisaka miarale miara-miaina azy ireo taorian'ny filaharana ny andro ny valimaritra. Andoarantsika ny Antsiprian'izay. Anisan'ireo navitrika tamin'ny fandraisana anjara nandritra ny filaharam-behivavy valimaritra ny fikambanam-behivavy Antaisaka monina eto Mahajanga izay nanaovan'ny fikambanana Antaisaka miarale miaramaina fisaorana ho azy ireo taorian'ny filaharana tamin'ny alalan'ny fiaraha-mikorana sy fiaraha-miala etaeta ka niarabana ireo vehivavy rehetra nahatratra izao andro ny vehivavy izao. Voalohany indrindra aloha dia misaotra an'Andriamanitra lehibe isika rehetra nahatratra izao andro fitsingerenan'ny fetim-behivavy valimaritra anio izao. Misaotra ihany koa tsika satria nomen'Andriamanitra fahasalamana tsika na ahafahantsika mifaly amin'izao andro anio izao. Miarahaba ihany koa amin'ny première dame vadiny filohan'ny fanavaozana, eo ihany koa ny vadiny filoha nasionaly Tesaka Miray Le Miray Maigny izay any Antananarivo. Eo ihany koa ny filoha ny fikambanana Tesaka Miray Le Miray Maigny. Tsy ambany izany koa ianao présidenty ny fikambanam-behivavy Miray Le Miray Maigny. Isaorana an'Andriamanitra ny fahavelomantsika androany.
dia mirary soatsika mba samby ho salama tratry fitsingerenany taona manaraka ihany koa valomarsa maromaro zany dia misaotra indrindra tompo. Mankasitraka ny fijoroan'ny fitondram-panjakana misy amin'izao fotoana izao ny fikambanana Antesaka miarale miaramaina tia Mahajanga ka nisaotra ny filohan'ny Repoblikan'ny Fanavaozana ny antso ny filoha nasionalin'izy ireo mitazona andraikitra sekretera jeneraly ministera ny fahasalamam-bahoaka. Miarapan'ireo vehivavy Tesaka miray le miray maigny nanatosany filarana androany ary dia mankasitraka tompoko vokatsy tany Andriamatoa filoha dia matoky hatrany izahay manana anao ary mino izahay fa izany fiaraha-miasanao aminay izany dia tsy farana ratsy tratrasika mitazona amin'ny fanavaozana ny ity Madagasikara ity. Isan-taona mandray anjara foana ireto vehivavy Antesaka eto Mahajanga ireto amin'ny fankalazana ny andron'ny 20 Mars izay manamafy ny fifamatorana misy amin'ny samy vehivavy hifanampy sy hifanotrona amin'ny hetsika ara-tsosialy rehetra iantsoroa ny fikambanana. Toy ny faritra rehetra nandray anjara tamin'ny fankalazana ny 20 Martsa ihany koa ny vehivavy tao amin'ny faritra Menabe. Ankoatra ny filaharana nisy ny fampiofanana sy fanentanana ny vehivavy handray andraikitra tao Morondava renivohitra ho an'ny tao amin'ny faritra loatra Mangoro ny ara-nientana ny vehivavy malagasy miara-miainga nitondra fanampiana ho an'ireo reny voatirabao tao amin'ny hôpitaly Ambatondrazaka Kabainloa. Niavaka ny fankalazana ny andro raisam-pirenena ho an'ny zon'ny vehivavy izay nankalazaina tao Ambatondrazaka renivohitra ny faritra loatra Mangoro tazana teto avokoa ireo fikambanam-behivavy maro ireo vehivavy mivondrona avy amin'ny antoko politika dia be niainga avy teo anivon'ny bureau ny fitalevam-paritry ny mponina sy ny firaisan-kina loatra Mangoro namakivaky ny tanàna no nisantarana ny hetsika ary teny amin'ny kanja la place no ny famotona tamin'ireo vehivavy vadina manam-pahefana izy ireo. Isan'ny nanamarika ny andro ny 20 Martsa 2024 tao aloatra Mangoro omaly ny hetsika nataony fikambanana VMMM na ny vehivavy malagasy miara-miainga izay tonga nanolotra fanampiana ho an'ireo reny terabao tao amin'ny hôpitaly CHRR Ambatondrazaka. Zahay vehivavy solitena amin'ny antoko ny MMM eto Ambatondrazaka izay tarihan'ny président Ihajo. Tongeto moa zany izay mitsidika anareo efa fantatra hoe tsy salama dia izay andro vehivavy izay dia tonga izay hanolotra solondram-boankazo ho anareo izay vehivavy rehetra ato amin'ny hôpitaly ato amin'ny complexe mère enfant. Ho an'ny tao Morondava navitrika ireo fikambanam-behivavy tamin'ny fanamarihana ny andro ny 20 Martsa ka nanao filaharana lehibe ho mariky ny firaisan-kina sy ny fandraisana anjara amin'ny fampandrosoana hita taratra sy ny songadina tamin'izany ny fahavononan'ireo vehivavy ny Menabe amin'ny fandraisana anjara amin'ny fiainana mpiaramonina sy ny fiainana mpirenena. Nisy ny conférence, nisy ny formation amin'ny resaka fitantanam-bola ao atokantrano ao ihany koa ny fampandraisana andraikitra sy ny fampandraisana anjara ireo vehivavy manana fahasembanana. Hita taratra tao anatin'izay fankalazana rehetra izay ny firaisan-kina ny vehivavy eto amin'ny faritry ny Menabe izay mihitsy no ny masoana ho fanatanterahana n'ilay vina izay napetraky ny fitondram-panjakana ny amin'ny maha vehivavy malagasy hery iray ho an'ny fanavaozana ny firenena. Raha ny hita moa zany dia ny zo sitrahin'ny vehivavy eo anivon'ny fiarahamonina raha ny mahazatra dia somary voatohitohina ihany izay zo izay nefa raha amin'ity fankalazana ity dia toa hita taratra fa nisy ny fahalalahana. Nanamafy ny filoam-boninahitra eo anivon'ny fikambanam-behivavy 20 Martsa ao Morondava Menabe fa mitohy ny fitakinany zo sy ny fahafahana ho an'ny vehivavy. Nambarany ihany koa fa ilaina ny mifanome tanana sy manome sehatra malalaka kokoa ho an'ny vehivavy amin'ny lafiny rehetra na eo anivon'ny fiarahamonina izany na amin'ny asa na amin'ny fampandraisana fanapahan-kevitra ho an'ny firenena.
rehefa androny vehivavy fetin'ny vehivavy salanireny isan'ny miara manao fety amin'ny vehivavy hatrany ihany koa ny lehilahy araka ny tazana eny anivon'ny fiarahamonina rehetreny fatranga mateti-piseho eny anivon'ny fiarahamonina nieritreritra mahazo ny vehivavy nanakoako ireo zon'ny vehivavy ireo nandritra ny fanamarian'izany omaly fandrasana ny fampiarana ny isam-batan'olona azy horesahana atao anatin'ny zanam-pandaharana kompianao ny mahakasika izay amin'ity androan'ity ity zanam-pandaharana ity izay anjara briketiny Kolo TV FM amin'ny fanabeazana olo-pirenena andao rahantsika kompianao Aizer ka izany ray raha le vendrana iny tena vehivaviko toto tsisy ilana azy mihitsy ariko fa tiany iny ndanga fa tsisy ilako roneny tsy hita hoe inona zao mbola tsy mamahy any zao ianao vao tonga ianao ndray mametraka fanontany efa firy zao adiny firy any nandondao say izany bandy rapidirina tao mandreraka mihitsy inona mandreraka tsy hita atsona tsy mamaly telefona tsy azoko mihitsy matiny telefona mbola niasa alina andefasa message tsy matiny telefona kilobaty efa mifolo ianao vao tonga vany dia maninona mandreraka mihitsy ianao vao miditsy ny trano venaka dia zany nitabatabanaareo inona tsy efa menanao atao trano ato mandreraka tsy omenao inona nomenao anah eo inona inona nomenao anah eo vola ary tsy omenao anako menanao fa inona no hoaninao inona mampatavy anao otrany zao aza mba atao an'izany a dia mbola tsy mikasy tanana tokony misaotra ianao tsy mikasy tanana anao a sanga moa tsy efa kasihanao tanana foana sanandro zao fa mangana mihitsy vatako rehetrarehetra kasiloako raha matoteny mikasika anao rehefa mafy loha saraka leo hoany amin'ny bandekama tsisy mandeha afiry andro anao hoe tsy hita dia mbola zany kalio oranga mandeha ihany ary iny efa firy zao mandreraka mihitsy ka tsy tiako mihitsy ny ale miandry elabe ohatry zao tena bonjour zafady akia tena tratrany embouteillage metana okay dia za koa mbola niresaka amin'ny tao an-trano amin'le raharahantsika hitandry indriaza mataotra ao za fa niresaka tao an-trano ndre fa atao tsonelo io any aminareo amin'izay a dia fa tsy motytsika androany alina mety mety dona kely ray mandeha ndraika fa ahoana zao aiza zao ne ty ambady akama fa izy ka aloha nentoana io nentoa ahoana da ny anao mandeha nento fa matsy ravina ka andeha hoe za nento hoe tsy mahalala teny kasy firy andro ianao zay tsy nody a dia zao dia mitondra vehivavy aty indray ny ataonao ho any ambady akama ho any ambady akama nefa ny ay vefa mitondra vehivavy aty ny ataonao sao dia mba tsy rariny zao ataonao zao e olona tsy mara tsy fantatro mangina koa tena fa vadiko io e aina nina ty a vehivavy aty fotsiny vola asy anao mandeha za tsy manambady anao zany za tsy mena vola ao an-trano iza moa tokony hitata-vola ao an-trano ao zao sy fa kely zao nandaniana ny olona anataka ny volanao fotsiny tsisy raha aninona aninona asakoloha mandeha any sagany anao sagany zany tsy miditra amin'ny fiainanareo fa tena miaratsiny tsy mety mihitsy e emiko taony nataonao teo a sady mampivany anao mamona anao vola tsisy mihitsy eritseritra ampiasainao amin'ilay olona zao nafatra aminao zany
ary afatra atsika kofoboretra ihany ko atsika lehilahy rehetra mila fanajana toy ny vehivavy ameo ny voninany izy ameo ny aja sy ny asiny izy ao tokantrano arabola fahasalamana ny fitiavana mba ampikosa izay hatratrao mizohany tanteraka ilay vehivavy taotritsika kofoboy fa malala an'izany sy mandinika an'izany daholo rehefa mety lehilahy rehetra mialatsiny amin'izany fa tafahoatra angamba ilay tegniko teo nefa dia asoantsika izany atsao ny zohan'ny vehivavy izany re fa efa mifanaraka ny mpivady ao tokantrano anana tananakavanina firenena mandroso zany mihitsy e tena zany mihitsy ary engany iny valomaro sanan-kalazana iny mba tsy ho fankalazana fotsiny fa nana fiantraikany tsara eo amin'itsy tokantrano kopinao zay mazava ny afatra tao anatiny ny zanam-pandaharana kopinao iny mila jaina ny vehivavy fa mba jereo ihany koa ny lehilahy ao anatin'izay fahavalo-pirenena tsy maintsy fongorona tsy fanananasa raha tiana ny ahatonga amin'ny fampandrosoana indrindra ho an'ny isam-batan'olona izay no isan'ny nasongadina ireo mpisehatra amin'ny fampianarana nandritra ny taona maro no sady filota lejenerala na sekoly ambony ray izay misandrahaka manerana nosy ihany koa nandritra ny famoahana ny andia miasa ny farany herinandro teo mazava ny fahavalo iombonana dia ny tsy fanananasa ka fotoana izao hamindronana ny hery hatrarana ny tanjona iombonana andoharantsika ny fanampanazavana anamafisana ny kalitaon'ny tolotra ara-pahasalamana eo amin'ny faritra Matsiatra ambony natomboka ny tetikasa izay mikendry ny hanatsarana ny laboratoara eto amintsika andoharantsika ny fanampanazavana mahakasika an'izay tontolon'ny asa eto Madagasikara zay ny lohahevitra entiko dia izao ny fahavalo-pirenena dia tsy olombelona tsy antoko tsy fikamanana fa ny fahavalo-pirenena izay tsy maintsy harodana dia ny tsy fanananasa ataontsika ahoana ny andravana ny chômage intellectuel sy ny chômage paramédical eto Madagasikara fa ngamba anjarany fitondrana foibe sy ny anjarany fitondrana ara-paritra ijoro na amin'ny republika fahadimy na manomboka amin'izao ametrahantsika ny fanavozana ny rafitra eto Madagasikara izao ny ady amin'ny chômage de masse mba maniry atombo amin'izao anao eo fahefana zao ny anomboana ny ady amin'ny tsy fanananasa ady à lutte sans merci contre le chômage intellectuel sy ny contre le chômage paramédical dia mba maniry mba hosoratana ao anatin'ny tantara hoe rehefa ianao no tonga teo amin'ny toerana io dia raikitra ny ady amin'ny tsy fanananasa fa nirosoana ny tetikasa fanatsarana ny laboratoara ao Matsiatra ambony hanatsarana ny kalitaon'ny fitsaboana homamiadana izay mpahazo ny vehivavy isan'ny tanjona voalohany anatin'izay ho ny fanazavana ny fanaovana fitiliana ho ana vehivavy mihoatra ny 2,000 ao anatin'ny herintaona ny antsiprian'izay anamafisana ny kalitaon'ny tolotra ara-pahasalamana eo amin'ny faritra Matsiatra ambony natomboka ny tetikasa izay mikendry ny hanatsarana ny laboratoara eto amintsika ary hanofanana ny mpiasan'ny fahasalamana tanjona amin'ity tetikasa ity ny anamafisana ny fitaovana sy ny fanofanana ireo mpiasan'ny fahasalamana mba hanatsarana tranony fikarakarana sy ny fitsaboana am-ponina any an-toerana indrindra ireo vehivavy ankehitriny miatrika olana lehibe ny faritra Matsiatra ambony raha tsy lazafa-tsy ny tsy fahampian'ny fitaovana eny anivon'ny laboratoara ny tsy fahampian'ny fanofanana mitohy ho an'ireo mpiasan'ny fahasalamana ary koa ny tsy fitovian'ny fahafahan'ny mponina mahazo fitsaboana eo amin'ny faritra Antanandehibe sy ny any ambanivohitra ka antony safidianana ity faritra ity raha ny fanazavana. À la fois c'est un travail de diagnostic mais à la fois aussi c'est un travail de augmenter les connaissances de nos médecins, de nos techniciens donc hoanay dia asa tsara sy ilainy ity tetikasa ity satria manampy amin'ny fampitomboana ny fahalalan'ireo dokotera sy teknisiany eto Madagasikara ao amin'ireo faritra ireo mbola tsy betsaka ny fitaovana sy ny loharano-karena ka ho zava-dehibe ny fanohanana ny fikambanana Agbalary
dia nanomboka ny fananganana ny foibe voalohany tao Fianaratsoa tamin'ny taona 2004 ary amin'izao dia anana kolaboratoara vaovao an'ny fanadihadiana ra-pitsabona izay azo lazaina hoe vokatra amin'ny asa taonay. Ny tetikasa voalohany no natao modely ary avy eo navadika eto Antananarivo sy Mahajanga. Na izany azy dia Fianaratsoa no safidinay ho toerana voalohany satria maro ireo olona efa manana traikefa elao ka tia azo antoka izahay fa atao tsara sy tsara indrindra ny asa rehetra. Mais bon, on a choisi Fianaratsoa parce que là, on a beaucoup de ressources humaines qui travaillent depuis longtemps. Donc, on voulait être sûr qu'on fasse les choses très très bien. Vehivavy maro eto Madagasikara no tratran'ny omamiadana ary efa misy toerana manokana mandray azy ireny, hoy ny ministry ny fahasalamam-bahoaka. Tombontsoa lehibe ho an'ny Madagasikara ao anatin'izao tetikasa izao ny fahazoana io laboratoara vaovao io, hoy ny nambarany. Ny tombontsoa azon'ny fanjakana moa zany amin'izao fiaramiasa zao dia ny izay fahazahoana n'izay laboratoire izay hoareny ho ajoro ao Fianaratsoa izay ho tombotsoa ny fahasalamany vahoaka malagasy ary ho tombotsoa ny firenena koa moa zany. Iarahan'ny Fondation Akbaralis sy ny ONG italiana ary ireo mpiara-miombonanoka hafa manantanteraka ity tetikasa ity miaraka amin'ny fanohanan'ny Frantsa amin'ny alalan'ny AFD na ny Agence Française de Développement. Tanjona maro no vinavinaina hotratrarina ao anatin'ny 12 volana. Anisan'izany ny fanamafisana maharitra ny fahaizan'ireo mpiasan'ny fahasalamana eny fotony, ny fanaovana fitaliana ho an'ny vehivavy farafakely ny 2,000 ary koa ny fanentanana olona mihoatra ny 5,000 momba ny mahazava-dehibe ny fisorohana sy ny fitiliana mialohan'ny aretina, indrindra ny omamiadana. Ireo hetsika ireo izay antenaina anampy amin'ny fampihenana ny tsy fitoviana ara-pahasalamana eo amin'ny faritra, anamafisana ny fizahana sy famantarana ny aretina ary hanatsarana ny ady amin'ny omamiadana mahazo ny vehivavy sy ireo aretina mifindra eto Madagasikara. Fasokatra 700 no kasaina ondrana nitsokosoko any ivelany-dray nosarona Tonozobe amin'ny farany herinandro teo. Tranga manapirofo fa misy ny ezaka atao amin'ny fitondrana amin'izao fotoana izao, indrindra ao anatin'izay fiarovana ny repirenena sy ny fanaraha-maso ny sisy tan'izay. Ho ny firaisamom-pirenena miaro ny tontolo iainana fotoana izao tokony anamafisana ny ady amin'ny tambazotra mpanao tantely afadrakotra ny repirenena raha ny fanohikevitra trany Gabain Loa. Zanatsokatra miisa 700 indray no trateky ny gendarmerie mpirenena ao Nosy Elville tao amina tokatrano iray ao Jamanjary ny 7 martsa 2024 teo tamin'iray ora maraina. Olona miisa 5 no efa voasambotra izay nahitana ny tompotrano sy olona iray voatonona ho nitondra ny sokatra. Tamin'ny alalan'ny loharanom-baovao voaren'ny zandary no nahatratrarana ireo sokatra no kasaina ahondrana any ivelany ireo. Efa noraisina antanana manokana ireto biby arovana ireto ahafahana manaramaso ny fahasalamana raha ny fampitam-baovao ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovainjafy. Efa misy ny ezaka amin'ny fiarovana sy ny fanaraha-maso fa mila entitra ny fanjakana amin'ny fandraisana fepetra amin'ireo mpanao trafika, hoy ny teo anivo ny firaisamon'nym-pirenena misehatra amin'ny fiarovana ny tontolo iainana. Efa ny tsara le izy matotsika mahita tratra zao am'izao fotoana izao dia efa ny tsara le izy fa taloha hoe tsy tratra mihitsy ary eo amin'le fety faran'ny taona na ry amin'ny 26 juin ry foana ny misy io zavatra io zany dia hatrany amin'ny fotony hatrany amin'ny faritra voary mandalo amin'ny lalana rehetrarehetra route nationale io parapatonga ty hivatana any amin'ny Seranatsamy zany be da be ny voakolokolo eto amintsika lasa fahazarana zany le izy ka raha tsy misy an'izay famaizana matotra zay indrindra ho an'ireo olon-dehibe mpanao azy oa tsy hijanona mihitsy io zavatra io. Dia mila entitra ty fanavozana ity zany amin'izay lafin'izay satria raha itsika tatana ny arena voajanahary eto amintsika ny za tsy mamety 3 taona ny Madagasikara dia mandroso. Isan'ny harem-pirenena sarobidy ny sokatra ka tokony ho sarotiny ny ministera satria efa manomboka lany taminga ity biby ity raha ny fanazavana. Nanamafy ny firaisamon'nym-pirenena fa voararany lalàna ny fiompiana sy ny fanondranana ny sokatra ka tsy misy antony tokony ilazan'olona fa manana sokatra any an-tranony izy raha tsy efa manana taratasy fahazon-dalana avy amin'ny sampandraharaha misahana izany. Ny fahafantarako azy raha priorité aloha dia teo amin'ny $200-250 le sokatra kely iny zany. Fa lazaiko aminareo fa varoboby zany ataontsika zany vao miditra eo azy ireny dia efa $2000 ny anankiray zay ny fandrombahana be amin'ny raharaha io fa le izy folo any taningana zao raha jeritsika zao ny ankonoka ny Soalala
any Thaïlande tompoka betsaka koa ny angoloka noho ny eto Madagasikara amintsika miteny zao fa le izy tokony mivitatsika zany a mitantana an'le izy maharitra dia averika ihany a tsy azo ataony miompy azy a fa raha ohatra ianao mananao a dia atsoy savana ranodrano sy miala dia mifanarana reo andra afaka omeny taratasy ianao manam-pirofo efa tamin'ny dadabe anao io a ary tsy manao commerce an'io mihitsy ianao fa mila voapirofo ao anatin'le fiompiany efa tonga any amin'ny deuxième génération zay vao azo aondrana fa sao dia akany anaty alany rey araka ny loharanom-baovao avy teo anivon'ny ministera ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovainjafy manodidina ny 370 ny sokatra voaondrana antsokosoko teo anelanelany taona 424 sy 524 tranga mitaky finiavana sy fametrahana politika fiarovana sy fanarahamaso ary fitantanana ireo harem-pirenena amin'izao fotoana fanavaozana izao ho iatrany ny fanehoan-kevitra. Maresaka iraisam-pirenena vetivety any Iran, ny zanaka lafaroany Ayatollah Ali Khamenei indray no voatendry ao guide suprême vaovao an-toerana. Herinandro taorian'ny nahafaty andray ny nandritra ny daroka bomba niarahany tafika israeliana sy ny amerikanina 7 febroary lasa teo. Ankilany nahitana fiakaran'ny tampoka tao anatiny ora vitsy androany ny viditsolika raha nihita nandritra ny fifanakalozana rahabaritra tao Azia. Nahatratra $100 teo ny avidin'ny barilnan-tsolika noho ny fitohizany ady n'olana ara-pitaterana sy ny fahasambana fodravitra mpamokatra ny govo maro. Hatranga izay ahina iantraika amina firenena hafa maneran-tany raha mitoa izay fiakaram-bidy izay. Dia izay ihany koa no entina manakatona ny fiarahantsika ho any androany ankasitrahany ianao nanaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany. Mara-pitafa ao amin'ny raha-pitsondray ary veloma tompoko. Avec c'est notre moment. Dites oui aux actualités dans votre journal TV.